Mpianatra misa dimy amby enimpolo sy dimanjato ao amin'ny EPP Ankera SNTP sy EPP Vohiboasia Zapin'ny Beara Siskony Ambosaretsimo no misitraka ny katiny skolaire tanterain'ny ONG Alta izay fanampiana ara-tsakafo entin'ny fitondram-panjakana hanohanana ireo ankizy mpianatra manondroana izao kere aty antsimo izao sy ho famporosiana azy ireo hazoto hiditra an-tsekoly. Zay arahana amin'ny ONG Alta izy ity fa amin'ny alalan'ny projet Amin'ny anarany ankizy ny sakafo soa dia izy ity mandritra ny fin d'année scolaire 2020-2021. Misaotra ny fonjam-panjakana zay tarihin'ny filohanjon'ny Rajoelina zay manampy be dia be antsika zany amin'ity resaka kere ity zany. Tsy eto Vohiboasia ihany mampiana fonjam-panjakana efa maro ny sekoly ato amin'ny circonscription scolaire ny Ambosaratsimo efa mahazo an'izay kantiny scolaire zay ka irarina zany mba hitombo zao kantiny scolaire zao mba helipatrana manerana ny sisko ny Ambosaratsimo satria mbola betsaka ny zanatsika mbola kere.